Salama tompoko, manasa anao e. Anara-baovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira tsy mitanila. Vaovao an-tsary, vaovao an-kira tsy mitanila. Ayo, ayo, salama ry vahoaka malagasy. Tsy zatra miafy ny mafy fa tonga de migafy. Pilo fasy kofafa sakaravasy. Fa ny vola parasy tsy tiklita tsy hay trasy. Ny mitady ny sarotra, mora ny manao latasy. Vetivety lany toka fi anaty tasy. Fiainana miha ratsy ny lasa mandapasy. Ka nakako taratasy nanoratako kilasy. Taona manaraka no andrandraina tavandraina. Hoenao photocopie 2020 sa tavandreny. Mitaraina lasa saina, mila masoandro maraina. Fa miaina amin'ny tsy fisiana sy ny mystère. Misy kely de misotro mandre tatatra. Misy monina ny havanodiny tsy fantatra. Tsisy drala de mifampitaona andeha hangalatra. Voasambotra latsainenina amin'ny rano raraka. Raha latsaka, raha mandriaka, za mifoana mitete eto amin'ny tanintsika. Fa ekandriny io mamenatra sady marary. Vao tsy mitandrina eo baraka mibaribary. Ganagana avy eo ampianarina marche canard. Mpanjaitra ihany fe de tsy afantatra malabary. Fatapoko fa mahantra i Madagasikara. Marina tsy filaza teny diso tsy kabary e. Sakany voatapa-drambo raha manao ny kary. Raha makany voatapa-tenda raha may ny tanàna. Manao ny hafa ny hafa indray mivoaka fary. Manantena mpitsara ny mpitsara voakarama. Be palitao manao zaka tsy manjary. Everybody mijaly kapobary. Miova olana ary hanafoanana mosary. Mon ami, aza mitanondrika, c'est la vie. Raha te hisondrotra ny ennemi. Ny ady vao manomboka, ny ady vakorombotra. Ireo tanora ho avy amin'ny firenena miady an-tsena, manala baraka tena, mifamono, mifanompanopa reny. Ny mpandrisika koa eny antsefatsefany eny. Za moa de efa tsy nateny. Zanaka mpampiady akoho ve tsy ampiady olona. Tsy honohono sy paroa ny fampitolona. Alefa neny a, vakivakio ny molony, sintomy ny volony, rangotony ny orony. Ry sakaiza tsy fantatra hakaiza hatraiza aminao le hoe zaza ratsy taiza. Mba mahaiza mifandefitra, mifamela, malala menatra. Ok zay ny ady lehilahy raha zay le raha. Ok zay ny herisetra tao amin'ny ankizy. De ahoana zany raha toa fananarana le izy? Ny zanaka tiana tsy hitsitsiana kofafa, tsy hitsitsiana pompy, tsy hitsitsiana daka. Lazaiko anareo marina de marina tokoa. Nanarina ohatran'ireny koa zahay taloha. Voakapoka kitay, toraka sy kobodo. Neretana avokoa satria mety mahasoa. Indrindrandrindra rehefa ianao ratsiratsy moyenne. Menmen mandaroka mihitsy rabenina. Tsy blème, tsy nanenenako fa ratsy zany angamba de lasa mpanendaka ny tenako. Ankehitriny ny fomba fitezana ohatrany hoe ampiadanina mihitsy mpandekama. Ohatra ny kasi-tanana zao mpampianatra. Mampitandrina tena aza atao an'io zanako a. Nisy horonan-tsary tamin'ny Facebook nanambara fa namono ty zanany ty razoky. Tany soavy masoandro ambody tamena nampanaoviny pompe le bandy kely mahonena. Na de fa malemy de mbola forceny de nitsoaka ny azakazaka eny an-davarangana eny. De mbola voakapoka raha nedaboka teny zao venim-ba ray aman-dreny hozy ny olona ny teny. Nisokatra amin'izay ny fanadihadiana nandray fitenenana le ray mpianakaviana. Tsy natsindry fo le ry maditra be filazana manjoa na eno azy mizapie. Nilazalaza koa moa ibeko netaka dilanina be mokondo. Aiza kadrainy izy, iza ny hamelona anay? Iza, iza, iza no hamaly an'izay? Ry fiarahamonina be vava misopiary zony zaza. Amelona ve nareo raha toa dada no migadra? Ny tokantranon'olona re aza mba hidirana e. Nefa raha maty teo koa le zaza manahirana. Asiana fihodirana, aleo mihorirana. Hitodika ankilany fa marary ny andilana. Tonga de mahintsy ty fa tsy mivilambilana. Zaza tsy ampy taona misy mamofy mangirana. Membalina mifoka setroka mipololotra. Tezera tantara fa za manota. Zany re matamano fa tsy mahasalama. Ny life ve no lafo sa ratsy ny fitezana? Raha tsy votonanatra ianao tamin'ny fahazazana, na koa diso lalana tamin'ny fahatanorana. Rehefa lehibe amizay manao adalàna. Ny bandy ampigadrana ny sipentsary lalàna. Ankizy lahy madinika, tetsy atao madinika. Tratra nangalatra, nanao teny mampandinika. Nony zay mijanona fa tsy fidino anay. Nasaina mifona dia avy eo navositra amizay. Ny ankoatr'izay, ny sahiram-pivelomana matetika miteraka be betsaka ankohonana. Ny eo mbola tsy mikiloty de efa hamoronana. Ka efa tsy tadidy mihitsy hatramin'ny fatim-bolana. Raha mise mazoto be, inona moa ny olana? olana, mifanolana maraina hariva, mitatao vovonana. Mandainga kosa rangahy zay tsy tia manao adidy ary mety havoasazy ny tsy fahavitana an'le izy. Lehilahy iray tsy niray tamin'ny vadiny, 21 taona no tsy nahatsiaro ngôma, nampandoavina 5000 euros ny saziny, hitako ny vazaha mazoto manaonao foana. Tantara ahoana? Mila fanoto ny laona. Fanotontoloana ve sa fantotoana? Publicité aloha dia rehefa avy eo indray mihaona. Mandeha ny fotoana. Mandeha ny fotoana. Tantara tantantanta. Mandeha ny fotoana. Mandeha ny fotoana. Renao, tantara niriko a. Mandeha ny fotoana. Mandeha ny fotoana. Alaiko aloha ity nappes ity fa sao dia may ilay laoka atsy. Neny ô, poritra be ah. Ndao ary e! Neny a, ry Lita anie efa tsy mampiasa labozia intsony e, efa jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ny ampiasainy. Le izy sady misy jiro a, dia misy radio a, no sady afaka hi-charger-na téléphone. Mibaliaka, jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro, afaka anazavana ny trano, misy jiro entin-tanana, hihainoana radio sy hi-charger-na finday koa. Manomboka amin'ny 800 ariary monja isan'andro no aloa. Mibaliaka, mamiratra ny hoaviko. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. MN Communication, tous vos vœux seront plus qu'exaucés. Non, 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 non. Tu, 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 tu. Ry be politika, avia raha te hahita, jereo ange izao ny zava-misy eto amintsika. Vakivakim-piainana hozy Rapatrika, ka mihinana raha mahita fa ny faty tsy hitahita. Rivo Rakotovao, comment ça va? Tsy efa ho tapitra ve moa ny mandat-n'ny Sénat? Ny mahagaga anah dia ny cause-n'ny prezida hoe ravao ny Sénat dia avy eo nahena ry zalahy. Ary ny budget ho atao université, tena tiany éliminer-na mihitsy koa ny adv. Amin'izao, ny zavatra farany mampime, mihazakazaka ho senatera ireto IRD. Mandeha ny fanitsiana tetibola isan'andro, ny HVM hihevitra ny ahandro, ahefa ny cua ny zalahy atao ny ampango, ny hafa ny mamboly dia ny hafa no mitango. Filohan'ny Sénat dia mitady ho fetsy be, akaiky ny farany dia hanena budget, mihozongozona ny sezany, mahay nentim-boanjo, ela ny nanaovana fifiteran'ny rambo. Satria fifidianana LFI, naika nahemotry lery satria hainy fa tsy handresy izy raha mandeha ny défi. 16 monja ny HVM tonga ka tsy hiandry an'izay tsy afaka mihitsy ny mpitondra. Na efa niezaka ny ady vitana amin'ny mapara ny LFI 2021 dia lany soa aman-tsara. Asa rehefa dia samy milaza zo marina dia ze akaiky vilany foana ny feno arina. Nigadra hono i MLM. I Malma? Aa i Mahery Lanto Manandafy. Noho ny fanelezana vaovao tsy marina momba an'i Docteur Benesy lazainy maty. Ze tany Toamasina nelohin'ny fitsarana ho 12 volana mihidy am-pigadrana. Any zany no manao bonne année MLM. Malma, sound system one time. Tsy efa niteny aho Mahery Manandafy hoe io fanelezan-tsaho io anie ka ratsy. Aza mba gegy, problème-nao zegny tsy haiko. Zao enao migadra ka de goodbye. Yes sir! Eh, zafady ange ry monsieur député, nga mbola tsy tena autorisé le tege fa 600 litatra ny tany Antsirabe avy amin'ny Fandriana hatratramin'ny brigade sécurité. Na dia nisaromana gonina charbon, nigiazana avokoa tsy nendrasana réveillon, nampandoavina lamandy ny tompon'ilay sera, niditra forera kosa le sprinter. Dia ahoana le tege, efa nidorana ve sa hitadiavana tsakitsaky ny amin'ny bonne année? Tsy bonne idée re a, ny azoko lazaina, mampalahelo raha ny toaka gasy no gejaina. Ekaleka, f'inona ny olana avy any Andekaleka, fa ny jirama ato dia mampiseho talenta. Maizina mahitsy ny tanana rehetra, Chine etsetra etsetra. Adiny 4 mihitsy le jiramaty, ny andro hariva telefaonina lobaty, ry bombokilaty fa litaky facture, mbola ho tsaraina fitsarana miaramila, raha ny hatezerako aloha dia mivaivay, tena manataraiky ny fomba fiasanay, momba ny rano tapaka moa dia efa tsy kôzina, makaleo tahaka ny vazo tsy miady rima. Ny olombelona dia mila rano foana. Afaka mamelona io, afaka mampisaona. Ohatra akaiky izao le tany Ambatolampy, ankizy telo tanaty rano no hita faty, vehivavy anankiroa dia lehilahy anankiray, mpirahavavy le sipa raha ny vaovao voaray, ray amin'ireo ny sipan'le kôfboay, niara-namono tena hody amin'ny mandrakizay. Any amin'ny resaka fitiavana no antony, le rafoza tsarotiny tsy tia amin'ny vinantony, lany vahaolana amin'izay ireto mpisipa. Bebe a! Ndao hamono teny tsika. Tsy nifankafohy anefa ny mpirahavavy ka dia namono teny izy telo mianakavy. Zao zany le miara-maty amin'i Palestine, lasinareo ny velona afaka hanao inona nareo no nisafidy hoe andeha hanao suicide? Azonay eretatory fa tsy matin'ny covid. Io zao dia haka tahaka an'io koa zao ny manaraka. Hamono tena fa tsy eken'ny ray aman-dreny hiaraka. Fandinihako azy ohatrany hagegena. Fiainako efa kely ve mbola hamonoako tena. Tsy aleo profitena hanomanana avenir. Nareo zao tsy natratra fitsarana miaramila ato. Mandeha ny sera tsaraina hatramin'ny masera. Ho miaramilan'ny tafika masina tsy ho ela. Anabavy ao amin'ny Tompo. Oui mon colonel, tsy miamboho adidy ah, Alléluia Amen. Mila hazavana toa jiro Antaninarenina, leo delestazy, leo problème. Ty ny vahaolana, mampiasà mibaliaka, 800 ariary isan'andro ny alohantsika. Misy jiro eto tanana ho fanampin'izay, azo henoina radio na hi-charger-na finday. Jiro avy amin'ny herin'ny masoandro no ampiasao, dia tsy hisy aizo-kitroka ny tokantranonao. Lavitry ny familafilan-jirama, telma, safidiko voaloha eto Mada, misaotra tompoko vavy, misaotra tompoko lahy. Sady mialà f'efa mankaleo elah. Nanara-baovao an-tsary antsy, nanara-baovao an-kira tsy mitandry. Nanara-baovao an-tsary antsy re, tsy mitandry. Nanara-baovao an-tsary antsy, nanara-baovao an-kira tsy mitandry. Nanara-baovao an-tsary antsy re, tsy mitandry.